dia makasitraka atsika tompoko ato anatin'ity tokantrano zay miaino an'ity fandaran'ity amin'ny alalan'ny onjapeo sy mijery ny fahitalavitra mity TV eto amin'ny faritra Tananarivo anaty amin'ny faritany aty ary tsy adonoina foana ny mirabantsika ty ampitan'ny ranomasina rehetra zay manaraka tsy tapaka izao fandarana izao. Mialohan'ny zavatra rehetra dia manasanao mba hiaraka hivavaka amin'ny tenako izany hivavaka tsika tompoko ry tompo Andriamanitro raha ny tsara indrindra zay ny an-danitra misaotra anao zay amin'ny anaran'i Jesosy raha toka mbola nomenao n'ity fotoana ity zay hianarana indray ny teninao ao anatin'ny fandarana zay na fitoroina ny lohateny manao hoe manangana fiainana miaraka amin'ny Kristy Jesosy ary dia isaorana ianao fa tsy mipetraka ao anarana fotsiny zany fandarana zany fa raha ireny fijoroana vavolombelona maro isan-karazany zay tantarainy eto reny sy ny fitantaran'ny olona ihany koa dia maro ny fiainan'ny olona tao anatin'ny faharavana ny fanatsanganao fanamaro zay niaina tao anatin'ny fahaverezana ny azakazaka nakany amin'ny elo no voasakana ka lasa vahoaka maro no voasoratra ao boky ny fiainana ny anaran'izy ireny. Raha toka hianatra ny teninao indray zay androany atao amin'ny boky ny Levitikosy toko 19 dia mangataka ny fanahany fahendrena sy ny fanahany fahazavantsaina mba hampianatra anay eto Andriamanitra ny teninao dia alefanao anasitrana ny olona ho an'izay marary eto androany dia efa sitrana ireo kelikely hery sy kelikely finoana dia ho atanjahana amin'ny anaran'i Jesosy ho ampaherezinao izy ireny satria Andriamanitra lehibe sy mahagaga ianao misaotra indrindra tompo amen. Eny tompoko raha toka ho fitinjoko elo aloha zany pasteur Hertina ny resaka teo aloha mirabanao aloha manona vedana tompo pasteur Tofo mirabantsika aminakafy dia niresakatsika hatrany amin'ny Levitikosy toko voalohany dia misy an'ireo karazana fanatitra maromaro misy natao hoe fanatitra hoanina fanatitra noniota fanatim-pihavanana fanatim-panonerana zay noresahana omaly eo amin'ny toko 1 sy ny toko 7 dia mamitina ihany koa ireo zavatra voalaza teo aloha izany ny fiain'le izy dia ny hoe na le fanatitra noniota na ny fanatim-panonerana na ny fanatim-pihavanana na ny fanatitra hoanina dia zavatra anankiray ihany ny zavatra lazay ny tsotra be le izy Jesosy Kristy tompo lay nanolotra ny tenany ary natolotra Andriamanitra ho fanatitra ho atsika nanao sakrifisy ny tenany teo ambony azy fijaliana nanaiky atsitrapo ary nitondra ny famelan-keloka no niotatsika tonga nanatitra ny tenany ihany koa zay voalaza amin'ny boky Efesiana toko 2:4 manao hoe izy no fihavanantsika rotonta ka nandrava ny hevitry ny fisarahana sady nampiavana ny olona samy olona izy no nampiavana ny olona ihany koa tamin'Andriamanitra. Jesosy Kristy tompo zany no tena hevitra zay atao hoe fihavanana izay ary izy ihany koa no nitondra ny helokontsika sy nivesatra ny otatsika ka naka ny ota tao amin'ny tenany izy na dia tsy nahy nanota azy ary ny rahan Jesosy Kristy tompo dia nahidina nalatsaka mba ho fanadiovana dia efa naozavaina teto foana ny hoe itsika taranak'olombelona dia manana natiora ho mpanota kanefa rehefa manomboka mibebaka tsika ka mandray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainantsika manokana dia lasa mikorina ao anatintsika avaozona amin'ny alalan'ilay rahan Jesosy ny raha ao anatintsika dia lasa manana natiora n'Andriamanitra isika amin'izay fotoana izay lasa miaina ao anatin'ny tontolony fanahin'Andriamanitra isika ao anatin' izay fotoana izay ohatraohatr'izay ny famotinana ny lesitsika omaly fa dia andehara aloha ovakitsika indray ny Levitikosy toko 19 dia ny loha hevitra moa dia hoe no nanokwanana ny Arona sy ny zanany ho mpisorona ary Jehova niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe alao i Arona sy ny zanany ary ny fitafiana sy ny dilo fanosorana sy ny vatotrombola iray atao fanatitra no ny ota sy ny ondrolahy roa ary ny arona misy mofo tsy masirasira misy mofo tsy misy masirasira ary voriny fiangonana rehetra hoe ho anoloan'ny varavaran'ny tranolay fionana ary Mosesy nanao araka izay nandadiany Jehova azy dia vory teo anoloan'ny varavaran'ny tranolay fionana ny fiangonana ary Mosesy tamin'ny fiangonana izao atao izao no raharaha izay nandadiany Jehova ary Arona sy ny zanany dia nentin'i Mosesy nanatona ka nampandroany tamin'ny rano dia nampiakanjony ny akanjo lava izy ary nasiny fehikibo dia nampiakanjony ny akanjo ivelany izy ary ny efoda dia nataony taminy dia nasiny fehikibo momba ny efoda
izy ka natao mifeny foda taminy zany ary ny sarotratra dia nataony taminy ka nataony tao ny orima sy tomima ny orima sy tomima fanazavana zay ambany hoe fahazavana sy fataterahana ary ny amama dia nataony teo andohany ary ny takela-bolamena ilay diadema masina dia nataony teo amin'ny lohan'ny amama arak'izay fanandadiany Jehovah ny Mosesy ary nalay Mosesy ny diloilo fansorana dia nosorany ny taberna kely sy izay rehetra taoka no amasininy dia namafazany impito teo ambonin'ny altara ny diloilo ary nosorany avokoa ny altara mba amin'ny fanaka rehetra momba azy ary ny tavy sy ny faladiany hamasina azy ary nanidina teo amin'ny lohan'ny Arona ny diloilo ary nanodinany teo amin'ny lohan'ny Arona ny diloilo fansorana ka nanositra azy izy hamasina azy ary dia nentiny Mosesy nanatona koa ny zanaky Arona ka nampiakanjony akanjo lava ary nasiny fehikibo dia nampisatroany arak'izay fanandadiany Jehovah ny Mosesy dia eo amin'ny andininy roa amby roapolo dia nentiny nanatona koa ny ondro lahy anankiray dia ny ondro lahy fanokanana ary Arona sy ny zanany dia nametraka ny tanany tamin'ny lohan'ny ondro lahy dia novonony iny ary nangalany Mosesy ny raha ka natentiny teo amin'ny tendrony ravitsofiny Arona akavanana sy tamin'ny akibe tanany akavanana ary tamin'ny akibe tongony akavanana dia eo amin'ny andininy fahavalo amby roapolo no amaranantsika azy dia nalainy Mosesy tamin'ny tanany indray ireo ka nodorany io fofona teo ambonin'ny altara niaraka tamin'ny fanatitra hodorana fanatim-panokanana ireo hoanitra kasitrahana dia fanatitra tao amin'ny afo ho an'i Jehovah izany. Ya zava-dehibe zay pasteur Tofo mino fa andraisantsika lesona tsara ity zavatra voasoratra tao amin'ny Levitiko sy toko fahavalo eto ity ny voasoratra eto moa zany dia hoe ny nanokanana ny Arona sy ny zanany mpisorona ary miresaka momba na fanosorana ihany koa izy io pasteur misy zavatra tokony ho azavaina tsara mihitsy iresaka momba ny ato hoe ositra tsika androany iresaka momba ny ositra sy ny resaka fanosorana sy ny fanokanana zay anisan'ny zavatra tena lehibe sy goavana zay tena tokony ho resana eto zany pasteur misy karazana mpanompon'Andriamanitra zay noveriko pasteur mety tsy dia anjaratsika loatra ny tsara hoe diso na hoe tsy mety fa tsika moa maka référence foana atao anaty baiboly zany pasteur jery foana référence atao anaty baiboly fa tsy dia tena tazako atao anaty baiboly pasteur le hoe andeha haka ositra any andafy andeha haka ositra aty Afrique du Sud andeha haka ositra any Nigeria andeha haka ositra risarisy aty reny zany pasteur raha tena tsorona ohatrany tsy tena atao anaty baiboly reny resaka ireny azo atao tsara ny manatona mpanompon'Andriamanitra dia mangataka fametrahantanana aminy azonao azo atao tsara ny mangataka tsodrano amina mpanompon'Andriamanitra anankiray iray aman-dreny ara-panahy fanao zany atao anaty baiboly zany fa ny hoe aka ositra dia tsy atao anaty baiboly zany rehefa tena zoinao ity tantarany Arona sy ny zanany ity pasteur Tovo dia tsy Mosesy no nanendry azy azonao tsy Mosesy no nanendry any Arona hoe aleo ianao ataoko mpisorona tsy ny fiangonana no nanendry any Arona sy ny taranany hoe andao i Arona sy ny taranany no atao mpisorona tsy ny loholon'ny fiangonana tsy ny komity fiangonana tsy ny fandaminana na rafitra ny fiangonana no nametraka any Arona sy ny zanany ho lasa mpisorona pasteur Tovo fa Andriamanitra mihitsy raha mamaky tsika amin'ny andininy voalohany izy ary Jehovah ny teny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe
alao arona sy ny zanany ary ny fitafina sy ny diloily fanosorona sy ny vaty sombala iray ataovan'andritra noho ny ota sy ny ondry lay roa ary ny arona misy mofo tsy misy masirasira ary voroy ny fiangonana rehetra eo anolohan'ny varavarantrano le fionana sy ny toy andrehetsarehetra raha mijery an'io ianao dia Andriamanitra mihitsy zavady no nanendry ny arona nametraka ny arona sy ny zanany lahy no tendrena ho amin'izay asa fisoronana zay ary nomena osotra manokana osotra mampisorona osotra mampisorona Andriamanitra no nametraka an'izay eo sady zany pasteur no andraisantsika lesona goavana hoe ny osotra dia tsy fanendrena avaty ivelany azonao tsy fanendrena ataona mpanompon'Andriamanitra ny osotra tsy fanendrena ataona nasafidim-pon'le olona manokana azonao fa ny osotra na ny fanokanana dia Andriamanitra mihitsy no manokana ny olona io ohatra raisiko rehefa hitan'Andriamanitra raha mijeritsika pasteur amin'ny bokin'ny Samuel voalohany toko 7 toko 10 rehefa hita Isaoly mpanjaka Isaoly Andriamanitra ihany nanendry any Saoly ary dia Andriamanitra naniraka ny Samuela manao hoe Samuela mandehana ho alefako aty aminao aty Isaoly de hosory izy ho mpanjaka jerenao tsara avy amin'Andriamanitra lay fanendrena de nataony Samuela mpaminany de nanositra fotsiny zany hoe nitondra diloilo de no-officialisena le izy azonao nanao karazany investiture fotsiny zany izy ty Samuela fa ny fanendrena na ny fanosorana Andriamanitra mihitsy nefa nanendry sy nanositra any Saoly rehefa hita Isaoly hoe nandika ny didin'Andriamanitra tsy nanaraka zay volazan'ny baiboly dozy izy Andriamanitra hoe alako aminy zay osotra zay alako aminy fitantanana ny Israely fa ho afindrako amin'ny Davida azonao i Davida zany de mbola tsy Samuela ihany koa no nanendry any Davida tsy Samuela tsy ny fiangonany zanak'Israely tsy ny rafitra nisy no nanendry any Davida tsy ny loholona fa mbola Andriamanitra koa pasteur no nametsaka any Davida ary nanendry any Davida ary nanositra any Davida ho lasa mpanjaka handimby any Saoly tamin'izany fotoana zany ary rehefa maty Davida melohan'ny hafatesany de mbola fanendrena avy amin'Andriamanitra ihany koa ny nanendrena Solomon azonao nanendrena ny Solomon ho lasa mpanjaka ny Israely ny tia natongavana zany de zao ity resaka fanendrena ity resaka fanokanana ity resaka osotra ity dia tsy hoe alailainana amina firenena anankiray andehaka osotra ny Nigeria andehaka osotra ty amin'ny pasteur Chrisia mialatsiny manonona anarana pasteur andehaka osotra ry amin'ny Bisiry andehaka osotra ry amin'ny ranony andehaka tsy zany io fa fanendrena avy any an-danitra io pasteur fanendrena avy amin'Andriamanitra io fa ny azony ataon'ilay mpaminany na ilay ray aman-dreny ara-panahy na ilay mpanompon'Andriamanitra lehibe fotsiny sisa de zao mi-officialiser an'ilay olona zay efa notendren'Andriamanitra azonao tsy hoe tsy afaka miasa kory olona io raha tsy eo le ray aman-dreny ara-panahy fa rehefa tendren'Andriamanitra io ka napetraka Andriamanitra ao amin'ilay ositra pasteur de mahomby olona io mahomby izy io fa saingy zao raha ny zavatra nojerena eto amin'ity Levite kosotoko favaly io ty pasteur dia mba hatonga ny zanak'Israely rehetra hakato ilay fanendrena nataon'Andriamanitra na le osotra nataon'Andriamanitra de no-officialisena le izy teo imasom-bahoaka azonareo no-officialisena teo mason'ny olona sy ny fiangonana rehetra hoe manomboka izao de tadideo Jehova no nanendry an'ity olona ity ho lasa mpisorony
dia notendrena teo mason'ny fiangonana nosorana teo mason'ny fiangonana anamarinana an'le izy hoe avy amin'Andriamanitra fa ny tena fanendrena zany tsy avy amin'ny olona tsy avy amin'ny Mosesy fa avy amin'Andriamanitra mihitsy izy io pasteur atovy ny midiny fa ny azon'ny Mosesy natao fotsiny sisa dia nanamarina an'izay fanendrena zay tao mason'ny olona izay no tiantsika hanitsiana satria lasa somary mivadika zavaka fa izy io pasteur teo arina ity le hoe manenjika ositra ity manenjika ositra hitady amin'ny pasteur erytina mba akaositra any akaositra ry sinsisa ny zavatra mety tsy lavina pasteur fa mpanompon'Andriamanitra anankiray dia misy fahasoavana ary misy ositra ao anatiny fa mbola amafisitsika tsara hoe avy amin'Andriamanitra izy io fa na akaositra any amin'ny pasteur erytina ianao pasteur atovy ianao pasteur reo nefa Andriamanitra tsy nanendry anao dia ny olona zany zéro zany tsisy nininona ho vitanao ao fa raha Andriamanitra no nanendry anao ka ozy izy ianao hoe io pasteur mba amafiso kely tsofrano kely ametry ao tanana anamafisana an'izay ositra efa nomen'Andriamanitra ay aomby le olona pasteur asa raha mazava zay mazava be zay raha iverenana kely lay fanazavana teo dia misy karazana ositra ihany koa nefa ny pasteur samy hafa ihany le izy satria i Mosesy dia araka ny teninao teo Andriamanitra mivantana mihitsy no nanositra azy ary avy amin'ny alalan'ny nitenen'Andriamanitra i Mosesy manao hoe alovy arona rahalahinao ho mpamina aninao dia jero tsara fa ny ositra tao amin'ny Mosesy dia le ositra mitondra firenena ary ositra sa tena hoe mifanandrina amin'ny zavatra anankiray izay tena noverina fa sarotra satria tsy nisy ranomasina mena sokatra raha tsy teo i Mosesy fa ny ositra tao tamin'ny Arona indray dia arak'izay le fanazavana zay ositra mampisorona azy mampisorona azy zany hoe natokana ho mpisorona mihitsy i Arona sy ny taranany zavatra mahavariana ihany tokoa pasteur erytina dia ity rehefa nosorana i Arona dia le zanany ihany koa mandimby azy zany hoe lay ositra ihany koa zany pasteur raha tsorona ny resaka dia tsy ny rainy ihany ny voafidy fa voafidy miaraka eo ihany koa ny taranany raha toa le taranany ka manaiky dia d'office olom-boafidy olona notendren'Andriamanitra lay taranaki Arona dia araka ny fanazavana nentina teo inona moa ny anton'ilay ositra ny anton'ilay ositra dia tsotra be le fipetraka le izy ny olona anankiray rehefa voaositra dia lasa manana fahefana ara-panahy mihoatra noho ny olona rehetra mihoatra noho ny olona rehetra satria izao no mahatonga an'izay zavatra izay iny olona anankiray voaositra iny dia ten'Andriamanitra manositra an'iny ary tsy azo ny olombelona kitihana le olona voaositra fa amin'ny fotoana ianao mikitika olom-baositra ka Andriamanitra tokoa no nanositra an'le olona dia mahita loza le olona mikitika an'le izy dikan'izay zany tsy any amin'le loza ny tiako resahana fa misy fiarovana manokana ny olona voaositra misy fahefana ara-panahy manokana ny olona anankiray izay nosoran'Andriamanitra ary eo anatrehan'izay rehetrarehetra zay dia izao ny toerana ametrahan'Andriamanitra ny olona ohatra hoe Arona zao napetraka Andriamanitra ho mpisorona dia tsy afaka hisisika ho mpisorona daholo ny olona rehetra hoe zay koa raha ka mba te ho mpisorona ohatra ny Arona fa i Arona ihany no fidian'Andriamanitra ho mpisorona dia i Arona no mpisorona sy ny taranany fa tsy afaka hoe za mba te ho mpisorona ihany koa ka ongany eo amin'ny toerana io na atao voatra n'izao io zay mantsy ny raharaha be pasteur misy vanim-potoana ny mahatonga ny akamaroan'ny fiangonana maro be mikorotana na ataoko hoe fikambanana ara-pilazantsara anankiray mikorotana dia izao tsy mahafantatra ny toerana zay niantsoan'Andriamanitra azy avy ny mpanompon'Andriamanitra tsiraray avy tsy mametraka n'lay fanomezam-pahasoavana afaka miara-miasa ao anatiny ny mpanompon'Andriamanitra tsiraray avy fa ny zavatra matymatesan'ny olona dia ohatra hoe manana fahasoavana anankiray ohatra dia misy mpanompon'Andriamanitra anankiray manana fahasoavana anankiray dia niady lohany ihany hoe za koa mba te ho lohany ianona koa mba te ho lohany dia rehefa miady samy lohany daholo dia nefa rahany io mikorotana ambony ambany tena hoe
potika ambony ambany le asan'andriamanitra ary narahabe de ity rehefa samy miady lohany daholo ny mpanompon'andriamanitra rehetrarehetra sady rava ny fiangonana no tsy manatrika eo tsony andriamanitra ndre manteny eo anatin'ny baiboly fantatsika tsara ny tantaran'lay hoe i mosesy de ny lolona 500 niaraka tamin'ny datana sokora arabirama ao amin'ny bokyny nomery toko fa7 no misy azay tantara izay de ireo komba niady lohany hoe fakamoa mosesy rery ny tenenan jehova tsika lolona fiangonana koa ny tenenan jehova de tamin'izay fotoan'izay nampatezitra an'andriamanitra satria nampatezitra an'andriamanitra de ty lay ositra tao amin'ny mosesy de ositra mitarika fa lay ositra tao amin'reto rehetrarehetra zay nanaraka azy reto de ositra mampiara-miasa zany hoe mifanoana ao anatin'lay tontolo nlay fampandrosoana nlay fiangonana zanak'israely tamin'izay fotoan'izay fa tsy nahay niazona an'izay toeran'izay ireto zanak'israely eto de nananao foana le lolona 500 niaraka tamin'ny kora sy datana arabirama de maty ambanin'ny ankonany maty ambanin'ny taranany ka le ositra eo le hoe investiture eo maso-bahoaka fa le izy ihany koa de mitahiry fahefana ara-pana tsy azozogozonina tsy azozogozonina tsy azo ny olombelona anankiray samborona zany hoe anazany ositra zany lay ositra ao anatin'ny olona anankiray de izao izy tenany ihany ny afaka manalana io zany hoe raha mivadika amin'ny fanarahana izy sy andriamanitra izy de miala le ositra sotomin'andriamanitra le ositra tahaka ny saoly ndresahana teo hoe rehefa nanositra ny saoly andriamanitra ka nivadika tamin'ny fanekery saoly de nybatain'andriamanitra lay ositra de nomenany davida indray zany hoe izy tenany mihitsy zany no nivadika teo anatren'andriamanitra fa raha andriamanitra nanositra ny olona io de tsy azo atao mihitsy ny miady toerana na miady plasy amin'ny olona io na hoe be fielonana amin'ny olona io fa tsisy ninina azo atao satria andriamanitra no momba zany mpanompon'andriamanitra zany ary zany pasteur Hertina no nahatonga le hoe mosesy nanana ny toerany teto iarona ihany koa nanana ny toerany teto fa le fanosorana ny arona teto raha nanaraka tsara ny vaky teny teo tsika dia notafian'andriamanitra fahamasinana iarona sy ny zanany na ny fitafiny azy de niavaka noho ny an'ny olona rehetrarehetra mihitsy ny fitafiny iarona sy ny zanany zany hoe ny fitafina anaovan'ny mpisorona anankiray de fitafina mitahiry ilay ositra zay ny raisiny teo anatren'andriamanitra zany hoe tena misy valeur angezabe mihitsy zany ny fahamasinana ho an'ny olomba ositra anankiray zay nitahiry an'izay hoe fahasoavan'andriamanitra izay ary zany any ko midika an'le hoe ary ny sarotratra ozy de nataony taminy ka nataony tao ny orima sy tomima zany hoe iny moa dika an'le hoe orima sy tomima eo ambany eo de izy hoe fahazavana sy fatateraha zany hoe lay mpanompon'andriamanitra iarona sy ny zanany teto de nomenany zay fahazavana sy fataterahany zay mbola nampiavaka an'ireo mpanompon'andriamanitra reo ihany ko zany mbola resaka fahamasinany zany iavany amin'ny olona rehetrarehetra mihitsy zany pasteur Hertina atonga an'ireo mpanompon'andriamanitra reo tena avita be amin'ny asa zay ny antson'andriamanitra satria tsy mora ny asa fisoronana nataondro zareo reo ny antony pasteur de io zao mbola azany tenin'andriamanitra ny ambokony Jakobany mana hoe mafimafy ny anadinana ny mpampianatra be ary ny mpisorona de ho adinina nyreo zanak'Israely reo satria izao ny antony tsy misy olona mahazo mangataka famelan-keloko raha tsy nandalo tao amin'ny arona sy ny zanany iarona ny mpisorona be tao amin'ny tranolay fionana tao amin'ny fitoerana masina indrindra ny zanany manao fanompona tao amin'ny efitra anankiray de raha tsy amin'ny alalan'ireo no mitondra fanatitra tsy mahazo famelan-keloko na raha misy olona mieritreritra manao de angataka famelan-keloko kanefa tsy mandalo ao amin'ny arona sy ny zanany de tsy mahazo famelan-keloko ary zany eny natonga an'andriamanitra nandao any Saoly ao amin'ny Samuel voalohany toko 1 Samuel mpaminany no olomba ositra hitondra fampom-pivavahana de ozy Saoly manao hoe ohatrany tsy androko Samuel fa tena ohatry efa mitabataba reto ny vahoaka fa aloha tonga de ataoko ny fanatitra aloha tonga de zany manao fisoronana fa nanomboka teo ny fandisony tamin'ny programan'andriamanitra ny lavon'andriamanitra tanteraka mihitsy i Saoly tamin'izay fotoan'izay satria nitsabaka tany amin'ny andraikitra zay tsy tokony hotsabahana ka raha fitiniko loha zany pasteur de hoe sarobidy be le toerana mampisorona sarobidy lay antson'andriamanitra satria Jesosy de niteny manao hoe tsy anareo no nifidy fa izany no nifidy anareo mba handesy amo ary aretany vokatrareo zany hoe tsika rehetrarehetra de samy manana zay ny antson'andriamanitra tsika amin'ny alalan'ny ositra zay apetraka andriamanitra ao anatytsika zay le izy pasteur andriko an'izay zavatra teneninao zay marina tokoa
io zany misy toerana tsy azo ifandrombahana pastera misy toerana tsy azo ifandrombahana ao anatin'ny baiboly ao a izay Andriamanitra mihitsy no mametraka azy ary zay rafitra aperak'Andriamanitra pastera tovy raha ny marina le rafitra aperak'Andriamanitra tena Andriamanitra rehefa mametraka rafitra tena rafitra maharitra tsy azo ivalozana tsy azo ivalozana ary rafitra maharitra sady mahomby mahomby ka raha vao miala amin'izay rafitra Andriamanitra izay ny firenena iray na ny fiangonana iray pasteur mikorotany raha vao miala amin'ny rafitra Andriamanitra ny fiangonana na ny karazana organisme ray dia tsy maintsy mikorotany io raha resaka ohatra fotsiny zao ohatra pasteur ohatra hoe resaka hoe fitantanana firenena ny tena fitantanana firenena tena ara-baiboly dia resaka mpanjaka zany hoe notendrena avy any ambony ary zany mampatanjaka an'ireny le Royaume-Uni Angleterre azonao mampatanjaka be any Angleterre reny tsy azo izongozonina mbola mipetraka foana ny azo ilay rafitra avy any ambony io hoe resaka fitantanana miainga avy any amina mpanjaka dia tena hitana hoe tsy matanjaka izy ary raha misy vola matanjaka indrindra eto ambonin'ny tany dia anisan'ny matanjaka zany vola anglisy zany vola anglisy tena hitanao zany na ara-toekarena na ara-tafika na lafiny lafiny rehetrarehetra tena miorooro mihitsy reo le Europianina reo am'izao fotoana zao le hoe niala tao le Royaume-Uni niala tao ny tena miorooro mihitsy reo satria hita hoe tena bolongana anankiray matanjaka be ity resaka hoe démocratie ity zany raha marina pasteur tsika moa efa io le rafitra iainantsika am'izao hoe de manaiky tsika fa io no mahatonga le fisavoritahana azonao io resaka fasavoritahana ara-politika samy manao zay tiana atao fitiavan-tseza fitiavam-bola io le rafitra natsangan'olombelona fa ny rafitra natsangan'Andriamanitra dia le rafitra royal mihitsy hoe tena hoe miainga avy amina mpanjaka Andriamanitra nanendry dia mipita any amin'ny taranaka mipita any amin'ny taranaka io pasteur izay ny rafitra naperak'Andriamanitra ary ohatra zay koa ny amin'ny fiangonana resaka fiangonana ny zay moa resaka firenena tsy dia dirantsika lala loatra efa resaka politika fa ny resaka fiangonana raha vao miala amin'izay rafitra Andriamanitra izay misy karazan'olona manko pasteur mipanakarena ny tena lay-panahy amin'ity resaka ity mipanakarena raha vao misy zavatra tsy mifanarakaraka amin'ny heritseriny ao am-piangonana indrindrandrindra aty amin'ny fiangonana zandry ny misy an'io aty fiangonana zandry ny tena misy an'izy io raha vao misy zavatra tsy mifanarakaraka amin'ny loha mipanakarena ao am-piangonana dia ozy izy alaiko ny baflako alaiko ny synthétiseurako hialato zay menakavy dia andeha anangana fiangonana azonao alohanay menakavy manangana dia mitady pasteur zay analohanay mihitsy manakarama pasteur dia ny fiveran'ireo mpanakaren'ireo fa mety zany evony zany izy zany nanendry anao hitondra fiangonana izy zany nanositra anao hitondra fiangonana araky ny nambaranao teo tsy ndriko tsara io olona tsiraray avy io pasteur dia napetraka Andriamanitra ho amin'ny toerana misy azy ary raha vao tsy eo amin'ny toerana misy azy nametrahana ny olona io ka mipetraka any amin'ny toerana tsy tokony isy azy izy dia misy zavatra misavorita koa pasteur io ohatran'ny manamboatra sarety ara inge ohatran pasteur ny pneu tsy maintsy any amin'ny fitoerany pneu mametaka azy le vy lava be blancar masahina ny iny tsy maintsy any amin'izay anany misy azy na itomobile io ohatra zany ny jiro tsy maintsy eo aloha ny vitesse tsy maintsy eto ny volant tsy maintsy eto azonao fa io tsy afaka mifandisiny hoe ny volant ataonao ry ambany ary dia ny frein ataonao ty ambony efa nisy rafitra nametrahana azy dia ohatra zany eo amin'ny fiangonana misy olona izay tsy natao pasteur ho mandrakizay tsy natao hitarika fiangonana mandrakizay fa mety ho komity ny toerana nametran'Andriamanitra azy azonao mety ho mpiara-miasa nametran'Andriamanitra azy misy olona tsy nataon'Andriamanitra ho mpitatam-bola mandrakizay fa mety ho mpitoro teny nametran'Andriamanitra azy azonao ho mpitoro teny ho mpitoro filazantsara fa tsy kirakira vola misy olona tsy naperak'Andriamanitra ilingilingy andeha hitana micro andeha hira
ande hira ianao hitarika hira nefa ny feonao tsy ao am'izany fa mety no tendren'andriamanitra ianao tsy ao amin'ny lafiny hira fa mety ho lafiny ary amin'ny mety mpandroka devoly mpandroka devoly mpandray olona mety ho mpandray olona fa tsy hoe mahita sasany malazalaza ianao de hoe nga io ihany mahay mira de mahita ty koa micro anaovana azy tsy maintsy mipetraka io olona io pastera eo am'izay toerana nanendrena azy ao amin'ny rafitsy ny tsiraray na metran'andriamanitra azy ary zany mahatonga fisavoritana ao anatina fiangonana araky ny tenino teo raha vo tsy mipetraka amin'ny toerana misy azy ny tsirairay avy am'izay nanendren'andriamanitra azy de fisavoritana mahatsiravinao ary be da be ny fiangonana rava ary eo pasteur re mpitarika fivavahana za tena miteny am'rety mpitarika fivavahana reto pasteur sahi mametraka amin'ny mpiara-miasanao am'izay toerana nanendren'andriamanitra azy aza matikena masolona misy olona maky pastera mpitandrina mpitarika fiangonana alay mpana ohatr' zao matikena maso mahita olona mpanampanakariny izy eo mpiangonana azanao mahita olona manamanakatao manamanam-bola de mba hita azomany any olona io ho lasa mamborao amin'ny fiangonana andao ianao tendrena lo olona nefa ny fepetraretsaretra hanendrena ny oranga io olo-olona de tsisy tanteraka na ny kely ary fa nolo izy hoe manana tomobile mba manamanam-bola mba manamanakatao de ho tendrena lo olona zany nge pastera mpitarika fivavahana ane zany mpitondra vondrombavaka nge zany mpitondra sapam-piangonana nge zany presbitera zany fa de zao fotsiny satria ireo manan-karena ahoana ny fomba iazonana azy atam-piangonana tsy ho lasany hafa andoranga ho tendrena lo olona de tsy hita hoe lo olona amin'inona fa de fa mialariary izy ko rehefa napetraka ao am'izay zany lo olona za lo olona za masy mandidy ato any ka tsy hoela pastera ianao no feheziny ianao no feheziny olona no tendrenao io zany nge pastera mila fitariana avy amin'andriamanitra zany izy ty olo ty inona inona no ametran'andriamanitra azy inona no ametrahana azy toerana manahoana no ametrahana azy iza ty olona ty mila takatra izany pastera tofo fa raha vo tsy takatsy ny olona tsy takatsika mpitondra fivavahana zany de anendrinendry olona fahatany ianao anendrinendry olona fahatany ianao za tena mahita zavatra ohatran'izany pastera olona tsy tokony ho lehibe any tanora akory izy azanao fa ny fitondran-tena ny aza kisipatsipainy dolidolo zay kizy vavita ny fitondran-tena ny aza olona tsy miendrika akory tsisy nininina hainy amin'ny fitondrana tanora fa de le hoe izy nanana nahazo diplôma misimisy fotsiny izy ohatrany mbabo gosygosy fotsiny izy hita hoe mietsiketsika fotsiny de andao anao to lehibe any tanora any ka mitondra tanora i olona io mandeha any mivaralila le sampany mivaralila le sampany le olona manana an'le ositra izay tokony efa no tendren'andriamanitra ary fantatsy le mpitandrina tsara hoe ty olony ty ny tena hita hoe avy amin'andriamanitra mety ho mahantry le io olona io mety ho sahirakirana fa hitanao vitany io fa no le etiny le ena maso ity lehilahy ty ohatrany mba bebe diplôme ohatrany mba tsaratsarasa directeur izy andao atao mpitarika tanora any ka lasa mivaralila le sampany io pasteur zany ao anatin'ny fiangonana de manana anjara toerana goavana ny mpitarika amin'ny hoe iza ty olo ty de inona ny toerana ametran'andriamanitra azy iza ty olo ty inona ny tokony ametrahana azy fa tsy entin'le hoe ity olo ty ohatrany mba manamanakatao manamanam-bola miliardiera andao izy ampidirina komity olona tsy mahay zay resaka komity akory izy ary tsy any nanendren'andriamanitra azy na ampidirinao vonitsofoka atao na mpisavoritany am'izay le fitantanana tao pastera misy zavatra ohatra zany amina fiangonana ary zany ny ilana le hoe fitarian'andriamanitra fa raha vo mifangalatra toerana ny olona ao anatina fiangonana ny olona tokony musicien lasa pihira ny pihira lasa mpitaty rakitra ny mpitaty rakitra tokony mpitaty rakitra ny oasany asainao lasa mpitondra fiangonana mety izavatra marobe misavy ritako pastera
ary zany mbola averintsika ihany hoe ny fanendrena avy amin'Andriamanitra tsy tokony ho taratarafina te avelany amin'ny bika amanendrika ary zay natonga n'Andriamanitra ny teny tamin'ny Samuela ny ray andro rehefa andeha hanositra ny Davida ho mpanjaka izy ozy izy Andriamanitra mantsy Samuela mandehany ianao makany amin'ny Jesse Betlemita dia andana fa manana zanaka izy maromaro lahy izy ao dia andana hosoro ny zanany dia vao nahita ny zanany lamato zanaky Jesse lamato izy dia ozy izy hoe tiany voaosy Jehova satria le zanaky le lamatoan'ny Davida lava ranjanany bogosgosy be détente matanjatanjaka dia nalay mpanavy an-trano Samuela nijery ivelany hoe ity no voaosy Jehova ity ilay mpanjaka fa hoy Jehova ny olona no mijery ivelany fa Jehova mijery ny ao anatin'ny fo efa nolaviko izy tsy io no nitendreko ho mpanjaka noho zany tsy tokony ho diso hevitra amin'izany zany pasteur ny mpitarika fivavahana amina pôzipôzy ivelany amin'ny fanendrena olona ndraindray inge za pasteur efa nahita zava-rotsany tonga tsy ampirotokony-mbola eo amin'ny olona io amin'ny lateleteram-pivavahana mbola tsy ampiray volana azonao fa le olona fotsiny tsara resaka avy any zany alavatsy amin'ny fiangonana tatsy dia aleoko makato aminareo fa ato aminareo maresy lahatra tena dia tsara resaka ao le olona am'le mpitandrina dia avy hatrany le mpitandrina tonga dia niteny aloha ary ianao tompiara-miasa voaray volana iny tonga tompiangonana aloha ary ianao mitarika fotoany aloha ary ianao atao mpitory-teny inona fa vao miakatra ambony pilipitra izy misavoritaka ambony ambany le fiangonana faly fotsiny izy hoe hofatsiako ty olona ty fa be costard hofatsiako atao am-piangonana ty olona ty fa olona metimety ataoko an'izao ty olona ty fa sitranay mba tena miaraka aminay ato fa zao valeurany fa mitaka anao zany fijerena ivelany zany amitaka zany fijerena ivelany zany pasteur zay zany anankiray no anindriko an'le teninao teo zany pasteur am'le resaka hoe fanendrena avy amin'Andriamanitra dia any am'le resaka hoe mipetraka eo amin'ny toerana nanendren'Andriamanitra anao ianao fa aza mipetraka any amin'ny toerana tsy nanosoran'Andriamanitra anao fa mipetraha eo amin'izay nanendren'Andriamanitra zay zavatra ngezabe fa amaraparanako ny teniko pasteur melohany idiranao dia le hoe eto amin'ity nomery toko faraky amby folo anindriko kely amin'le resaka ositra teo nomery toko faraky amby folo andiny fenina amby folo dia hoy Jehova tamin'i Mosesy manangona fitopolo lahy amin'ny olon'ny Israely ety amiko dia izay fantatra oloolona amin'ny fireneny tsy mifiazy ary ento miaraka aminao ao amin'ny tranolay fionana izy dia hidinao ka hiteny aminao eo ary izao aka amin'ny fanahy izay ao aminao ka ametraka izany ao amin'ireo ary ara-mitondra ity fireneny ity aminao ireo fa tsy anao irerentsony hitondra azy eo zao raha jerentsika io tantara io pasteur iresahako ihany amin'le hoe makaositra zany resahako hoe hitanao teto zao dia nisy le ositra avy ao Mosesy mihitsy le fanahy avy ao Mosesy no nampitaina amin'ireo lo olona fitopolonareo fa saingy zao anefany tsy hoe no tendritendrena fatany reo olona fitopolonareo fa Jehova ny nanendry azy azonao Jehova mihitsy eto no teny hoe mijereo olona fitopolona zay mety atao lo olona ao anatin'ny fiangonana dia ho alaiko ny fanahy ao anatinao izay dia ho ataoko amin'ireo olona hotsinjaraiko amin'ireo olona fitopolonareo azonao tiako lazaina zany le hoe makaositra tsy any amin'le hoe mandehandeha fahatany fotsiny andeha akaositra re akaositra sinsisa fa le izy fanendrena foana pasteur avy amin'Andriamanitra azonao miverina foana le izy hoe avy ao amin'Andriamanitra izy io dia avy ao amin'Andriamanitra no nandeha voalohany lay fanendrena dia Mosesy nanendry fotsiny dia Andriamanitra ihany naka an'le fanatao Mosesy nipetraka amin'ireo fitopolonareo pasteur zay lay ilana foana ny hoe rehefa manendry olona anankiray dia mangataka tsara aloha zany ny fitarihan'ny fanahy masin'Andriamanitra satria mba tsy hanenenana eo amin'ny indrindrandrindra eo amintsika mpitondra fiangonana dia hoe misafidy mpiara-miasa ianao dia ilaina zay ilay hoe mangataka ny fitarihan'ny fanahy masin'Andriamanitra izay jero tsara nefa tamin'i Jesosy Kristy tompo ane pasteur Ertina satrany olona rehetra ho apôstôly daholo satrany zanak'Israely rehetrarehetra sy ny joda rehetra hoe ho apôstôly daholo fa rombifolo ihany ny toerana amin'ny maha apôstôly
tsisy afa-tsy roambe folo zany notoerana tao amin'ny apôstôly zay nofidiany Jesosy Kristy tompo reo no nosorana ho apôstôly de eritrereto hoe Jesosy tompo zao no nifidy andreo fa mbola nivadika ihany ny Jodasy tsy hoe Jesosy akory no diso safidy fa io moa efa faminanina efa mipetraka foana tsy hoe diso safidy Jesosy Kristy tompo fa ny hevitry ny teny hoe Jodasy nivadika de mampianatra mihitsy ny baiboly hoe mila mailo amin'ny fisafidianana mpiara-miasa fa amin'ny alalan'ireo mpiara-miasa reo ihany no mamadika amin'ny alalan'ireo olona nosorana reo olona nosoran'ireo ihany amin'ny alalan'ireo no mamadika de rehefa mamadika nefa ny zava-doza de izao misy fampitehana foana le fiangonana misy fahasimbana foana le asan'Andriamanitra ary lay olona zay nosoranao ka miala teo amin'ilay toerana dia in'olona iny ny raharabe amin'izy iny dia raha tsy Andriamanitra naniraka azy de mibabozona le olona satria misy zavatra be deaibe simba tamin'ny alalan'zany olona izany ka mila fitandremana tena mila fitandremana hoe eo amin'ny fisafidianana nyreny resaka mpiara-miasa reny zero tsara ny pasteur Hertine fa misy tantara ohatran'izao hoe tantaran'ny apôstôly io mba hiresaka kely momba an'izay rehefa maty Jodasy de ny safidy apôstôly ndray ny raiky ambin'ny folo mirahalahy sy ny mpianatra rehetra teo de le lehilahy teo hoe Matiano lany tam'izay fotoana zay ny safidindry zareo de ny marina nefa de ity tsy Matiano no fidian'Andriamanitra ho faharoamby folony fa ny apôstôly Paul no fidian'Andriamanitra ho faharoamby folony zany hoe i Paul mihitsy no tena no fidian'Andriamanitra hoe ho mpiara-miasa fa tsy le safidin'olombelona zany hoe ny fanahan'Andriamanitra mihitsy no nanendray ny apôstôly Paul ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fasivy manao hoe nanendry anao fahazahoan'ny jentilisa hitory ny filazantsara lay ositra avy amin'Andriamanitra direct avy amin'ny Jesosy zay nenjehany mihitsy io tao amin'ny apôstôly Paul io ka lay ositra araka ny teninao teo tsy mandehandeha ho azy tompoko io resaka ositra io misy olona matsindrandray miteny ohatran'izao hoe ndritra moa mitony fiangonana zandro ny tony de hoe rahalahy reo tsy mananasy reo dia lozany manangona ny volan'olona de mananganangana fiangonana eny rehetrarehetra eny misy olona mijery an'izay miteny an'izay lazainy hoe tsy anasy ianao zany dia nanangana fiangonana ianao de anangona ny volam-bahoaka zay ny eritreretany fa iza de manitsy mivantana eto miteny manao hoe Andriamanitra tompoko no manendro olona anankiray ohatra ny tenanay raha ohatra hoe nantson'Andriamanitra tamin'ny asan'Andriamanitra ohatran'izao dia tsy hoe tao anatin'ny fampitehana akory fa tao anatin'ny hoe nivarotra tamin'izany fotoana zany ny asa ara-dalàna mihitsy tena napiditra manapitrisana isaky ny sabotsy fitaombavaka ataonan'izao fotoana zao isaky ny sabotsy fa izay taloha de mampiditra vola amina million isaky ny sabotsy indrindrandrindra sabotsy fa ny mahafinaritra de hoe Andriamanitra no manendry ary rehefa mitendren'Andriamanitra ianao dia niverina any amin'ny tsisy nininina mihitsy aloha misy vanim-potoana tsy mihinan-kanina misy vanim-potoana tena tsy manana lobaka mba isolosoloana na pataloha isolosoloana fa ny eo ihany ny pasohana de ny eo ny sasana de ny pasohana fa saingy zao misy fanendren'Andriamanitra ao ary zao no mahafinaritra ny olona anankiray rehefa notendren'Andriamanitra ka nosoran'Andriamanitra pasteur na mandalo ady mafy azy io mpanompon'Andriamanitra io na mandalo fitsapana mivaivay azy io mpanompon'Andriamanitra io tsy avelany ositra ao anatin'io ho raraka amin'ny tany io tsy avelany ositra io le ositra nyraisinao tamin'Andriamanitra zany tsy manala baraka anao any anaty lavaka zany tsy mitondra anao any anatin'ny fariseny zany fa ny olona nosoran'Andriamanitra na ezahana ho totofana avy aty ambony azy de vao mainka miakatra vao mainka misontra ary ny zava-doza de ity zay olona miady amin'iny mpanompon'Andriamanitra iny na manisy ratsy an'iny io foana ho mipetraka foana pasteur Hertine le teny soratra masina manao hoe aza manendry ireo vaostro zany hoe ny olona anankiray rehefa nosoran'Andriamanitra ka natokana teo anatrehan'Andriamanitra nefany asinao ratsy dia loza ny fiafarany zany rehetrarehetra zany zero tsara ny ato anatin'ny baiboly ato ny nisy olom-ba ositra ny ady i Arona sy Miriam ny ady tamin'i Mosesy
dia i Mosesy nanana an'ilay ositra mampitarika azy fa i Arona kosa manana an'ilay ositra mampisorona ary Miriam manana ny ositra amin'ny mampidera azy amin'ny ositra ny fiderana zany no taon'ny Miriam miara-miasa tsara reo hatramin'izay na le ositra ny fiderana tao Miriam na le ositra amin'ny fanaovana fampompivavahana na ny fisoronana tao amin'ny Arona ary na le ositra tao amin'ny Mosesy izay be tsy miteny Mosesy fa manana le ositra ny fitarihana dia ndray andro nefa nisy fikomina tao amin'izy mianada tao amin'ny Arona sy Miriam fa tsy nanankan'izany Andriamanitra hoe Mosesy mpanompoky nikitikitianareo mivoanareo dia ho hitanareo azy tena kastako izy Andriamanitra fa nahoninareo no nanendry nahoninareo tsy menatra nisy ratsy ny Mosesy mpanompoka nisy zavatra marina nolazainy izy mianada satria Mosesy napakatra vehivavy ko sy tozo amin'ny Baiboly kanefa nolay ositra tao anatin'ny Mosesy dia tsy azo asiana ratsy Mosesy tsy azo atao no miteny ratsy an'ny Mosesy ary na dia samy olomba ositra azy ireo dia tadidio tsara fa samy manana an'izay toeran'izay ka tsy tokony hifanendry mihitsy pasteur Ertina raha izany zavatra zany nataoko hoe voarain'ny olona tsara pasteur dia be dehibe mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra tena mokatra be dehibe ny mpanompona ny fiangonana tena hoe itombo ary ny mahatonga ny mpanompon'Andriamanitra anankiray tsy mitombo mihitsy ny fahasoavan'Andriamanitra ao anaty satria marihana foana arakaraky ny tombon'ny fahasoavan'Andriamanitra ao anaty sy ilay ositra ao anaty no mampitombo ny fahombiazana no mampitombo ny fitahian'Andriamanitra tonga ao anatin'ny fiangonana sy ao anatin'ny tokantrano tsirairay avy rehefa mitombo ositra ao anatinao io mitombo fahasoavana ao anatinao io vokatry ny fanajanao an'izay fahasoavana ao anatin'ny hafa zay dia miatahian'Andriamanitra ianao miamahomby ianao manomboka tsara ny fifandraisanao eo anatrehan'Andriamanitra pasteur Ertina zava-dehibe zay pasteur etam-pamaraparana mino aho fa voaray an'ireto olona reto tsara indrindraindrindra itsika fiangonana zay mieritreritra mifo amin'izao fotoana zao tena zava-dehibe pasteur zay fampianarana zay alalana n'le rafitra tena hoe hitondran'Andriamanitra amin'ny fiangonana fa tsisy zavatra mandehandeha ho azy zany eo ampiangonanao io tena miteny an'izay tsika pasteur hoe tsisy zavatra mandehandeha ho azy io amarana koa azy pasteur za mampahery an'ireny le pasteur le hoe izy mivady no mitondra fiangonana izy mivady no mitondra le fiangonana tsara za zany tena miteny hoe tsara tsisy ohatran'izany hoe nareo mivady mitondra fiangonana fa barainiko kely fotsiny hoe tena natsoan'Andriamanitra koa hoe mivadinao hitondra fiangonana fa raha sanatria manko pasteur ka hoe atao tery vaimanta fotsiny hoe tsika mivady dia atsika mivady ty azy ty nefa le raha matoa mety tsy manana an'izay osotry ny fitondrana fiangonana zay pasteur ho gravy be ny fiafaran'io fiangonana eo rena kely ho gravy be ary mampisavoritaka fiangonana maro izy io amin'ny fotoana mandroso le fiangonana dia misavoritaka io satria le raha matolona tsy mahalala zay mitondra fiangonana mety vola fotsiny fatany ohatrinona ny reseta ohatrinona ny vola mitsofoka dia anankirotana le rangah mety tena ho ara-panahy mety tena spirituel fa saingy le hoe zahay mivady dia mety teraka zavatra nahirana be lasa hifangaro ny problème ny tokantrano sy ny problème fiangonana amina sehatra ohatr'ireny fa raha tena samy natson'ny tompo izy mivady goavambe reny pasteur zay zany arinankiray zay tena ataoko hoe tekotsindrina amin'ireny fandaminana nazatinaty zany pasteur anendriko kely tenao ihany farany le misy olona miteny hoe ry zala reny tsy manakatao dia mananganangana fiangonana sy ny sisa ekena aloha mety misy olona ohatr'izay azonao mety isy fiangonana ohatr'izay ary mety misy olona lay mpananao an'izay fa za kosa miteny hoe aza dia diso miteniteny zavatra ohatr'izany satria na ny ray raha le olona tena ikarama marina no ataonao an'izany no anaovanao teny vavavava ratsy le olona tena mpitady vola sy tena hoe atao fitadiavam-bola fivavahana no ataonao an'izany mety tsy hanininy ianao eo anatrehan'Andriamanitra azonao fa raha olona tena no teny rehetin'Andriamanitra no anaovanao vavavava maimay vava io moramora fa tsy mora zany manendry ny olomba ositr'Andriamanitra zany pasteur tsy mora fa misy fitraikany any amin'ny taranakao zany any amin'ny zanakao zany any amin'ny fahasalaman'ny zanakao misy fifandraisany amina resaka fahafatesana zany pasteur amina fahafatesana eo anivony akonanao amina misy fifandraisany amin'ny arabolanao zany misy fifandraisana any amin'ny fahasalamanao zany sy ny tokantranonao io resaka hoe fanendrena sendra sanatry ny vava ka olona tena no tendren'Andriamanitra tokoa no anaovanao resaka ohatr'izany
moramora madama misy fanontaniana tsy hovalinao mihitsy hoe fa inona ny anton'izao no mahatonga an'izao a raha ny resaka fanendrena mpanompon'andriamanitra io tenynaza miady amina olombo ositra madama raha misefa petra tsara raha le olona ho apastera le terina hoe araky le eritseretanao azy hoe olona mety isy zay tony mpitaditady vola fotsiny tony fetsifetsy fotsiny tony mpaminansandoka raha reny no mety ataonao zany fa fidividio ihany ny olona mety atao zay fa sody tsy ilay olona eritseretanao le anovanao niko zavazavatra io fa petra tsara de moramora tsara fa mety tsy matakatra ny ty mariny ianao de mety matematika ny hainao de diplôma de baka de vola de milliard fa misy zavatra ivelan'izay ato de hoy amatsy anao hoe moramora fa so de ahita olana amin'io zanako kely eo akaikinao io ianao amin'ny vadinao io anilanao io amin'ny tsy takatry ny sainao ary tsainao valiana fa de mintsika pastera fa mazava zay fampianarana zay nde vavakytsika misorandrindra tompony ny am'izay fampianarana nafinaritra be izay ny resaka fanosorana ny resaka fanendrena resaka tendry avy any an-danitra mino zay fa zavatra goavana tokoa zany afahan'ny retolo reto hitombony ray amin'ny fahasoavanao afahan'ny retolo reto hitombo amin'ny fitahinao ary mino zay fa fahagagary na fahasoavana makany amin'ny fahasoavana ny novoaray any reto mpijery mpanaraka ny fandarana makasitraka indrindra tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo hotahinao zay ary mino zay fa ho lesona goavana ho amin'ny fiangonana zay leson'izay afahan'ny pastera ny mpitandrina hitondra fiangonana araka ny sitraponao amin'ny anaranao Jesosy amen. Eny re tompo koa zay ny fandarantsika tamin'ity androany ty ny resaka fanosorantsika manaraka dia hivadika zavatra fandraitsika izany mbola ao boky levitikosy hatrany hatrany hotainy Jesosy indrindra tompo. Veloma tompo.